Magasin Saint-Georges Vista manolotra anao ny vaovao. Amaritra ny mety hoendriky ny sary politika amin'ity taona 2010 sy 2010 ity ny kabary ataon'ny filoha amin'ny fasify ny volana janoary ho avy izao. Lahateny izay efa tsara homana araka ny fanazavany mpanolontsaina ny filoham-pirenena. Tsy manaiky fa mangataka fanazavana avy amin'ny fanjakana ny fianakaviany Mamsoa maty tamin'ny hetsika ny fandona ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka tany Tomasina. Ny fanjakana treto mbola tsy mahita vahaolana amin'ny resaka délestage. Fiakaran'ny solika vola 5.30 miliara ariary no atoton'ny fanjakana amin'ny fanonerana ny mpitatitra. Mbola milaza ny ady ny ampiakarina ilay 400 ariary isaky ny litatra ny mpandrarahany fitaterana. Miasimba ny lalam-pirenena eto Madagasikara. Lalam-pirenena fa 420 fa 7 fa 4 no tena mitondra faisana. Tsy tanteraka etsy andanin'izay ny 0 ny dopoly alohan'ny farantaona napetraky ny ministera ny asa vaventy. Azo heverina ny alan'ny firenena ao anatin'ny zone euro raha mahazo ny maro anisa ao anatin'ny fifidianana solombahoaka ny avy amin'ny atoko mpanohitry ny fitondrana. Makasitraka ity fiovana ity ny chancelière Allemagne Angela Merkel. Mettez-vous à jour et choisissez le meilleur de la technologie. Le magasin Saint-Georges Vista vous offre plus que des cadeaux car les prix sont en folie. Des rice cookers, des robots multifonctions, des fours micro-ondes, sans oublier les machines à coudre Saint-Georges et Vista. Tous à des prix imbattables chez Saint-Georges Vista. Retrouvez aussi de divers modèles de congélateurs et réfrigérateurs adaptés à vos besoins à des tarifs les plus bas du marché. Magasin Saint-Georges Vista Tsaralalana, garantie et service après-vente assurés. Une grande promotion pour tous les clients chez Leftmate pendant la fête de Noël et le Nouvel An. Des remises seront offertes pour les salons allant de 25% jusqu'à 50%. Meubles de bureau, 30% à 35%. Salle à manger, vaisselier, table basse, 25%, 30%. Leftmate, Anoussat. C'est à Tiavenau, hitanao avokoa. Premier choix, première qualité, TV LED, marque originale, subwoofer, synthétiseur, lecteur, sonorisation. Hitanao any amin'ny magasin Baolay. Baolay ny tsara trano. Teny vitsy dia ampy ampamiratra ny tontolonao. Mirary tambaovao 10 sy 10 arivo mahafinaritra ho anao. Orange.
Ankafaliana hatrany tomboky lasitsomoko vavy ny tsy diko indray nitokantrano amin'izao takarivo izao. Miarabanao mpanaraka ny fampalam-baovao ny fahitalavitra Kolo TV, miaraba manokana ihany koa ireo mpanaraka izany amin'ny alalan'ny fahitalavitra FM any amin'ny faritany Toamasina. Manasanao ary anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Iova tanteraka ny sary politika eto amin'ny firenena amin'ity taona 2024 ity, isy fiarana tsy ampoizina eo amin'ireo antoko politika, isy ihany koa ny fanapahan-kevitra tsy araky ny kajikajy politika hatramin'izay ny lahateny ny filoham-pirenena amin'ny fahasivy ny volana janoary avy izao sy izay hitrangy eny avoloha amin'ny andro io no hamaritra izany rehetra izany ity lahateny ity izay efa tsara homana raha ny fanazavan'ireo mpanolontsaina ny filoham-pirenena fanadihadiana hoentiny herin'ny rabary. Ny HVM ifanome tanana amin'ny TIM, isy ny antsoina hoe vovonana miaradia manohana ny fitondram-panjakana, ireo ny kisarisary sy tetika politika miainga ankehitriny eto amin'ny firenena. Tanjon'ny fitondram-panjakana ny hamakivaky ireo hery politika na sedra vahoaka ka nisongadina tao aorian'ny fifidianana faranteo. Anamafy ny hery politika manohana azy araka izany ny fitondram-panjakana tarihany hery rajonaromampianina. Manamarina izany ny zava-misy momba ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Tsy mazava intsony ny sata amin'ny fehity farany. Mbola manan-kery ilay dekret ny azonana azy ho sous résidence surveillée saingy toy ny tsy mitombona intsony izany ankehitriny. Efa miroso makany amin'ny famitsorana azy tanteraka ny zava-misy. Raha taloha tsy nahazo nandray olona ity filoha teo aloha ity, etsy faravohitra, efa manomboka hita mivezivezy ao ireo mpiray atoko politika aminy ankehitriny. Raha nambenana mpitandro filaminana ihany koa ny manodidina ny trano fonenany teo aloha, efa malalaka izany ankehitriny ary efa afaka mandeha mamonjy fianakaviana sy raharaham-piangonana samihafa ity filoha teo aloha ity. Mandeha ny feo fa tsy azo hidivirana intsony ny fiarahany eo amin'ny filoha rajonaromampianina sy Marc Ravalomanana. Antony mahatonga ny maro ilaza fa tsy mbola maro toerana ny fitondrana mijoro ankehitriny. Hita hoe efa mahazo toky ireo mpanohana azy fa efa milamina ny momba ity filoha teo aloha ity. Antony tsy hamohan'ny fanjakana ny lalàna fampiarana na ny décret d'application ilay lalàna feny atoko politika ahitana ny satan'ny mpanohatra ve ny zava-misy ankehitriny. Andrasana ireo teboka momba ny politika ao anatin'ny kabarin'ny filoham-pirenena ny zoma ho avy izao. Mandritra ny lanonana ifampiarabana tratry ny taona eny avoloha. Lanonana izay hiavaka na eo amin'ny votoatiny na eo amin'ny endrika isehoany raha ny vaovao azo hatreto. Isan'ireo nahazo fanasana anatrika izany ary iray latabatra ireo filoham-pirenena efatra teo aloha, Zafy Albert, Ratsiraka Didier, Ravalomanana Marca ary Andry Rajoelina. Tsy handray fitenenana kosa izy ireo. Fantatra ihany koa fa iova tanteraka ny votoatin'ny kabarin'ny filoham-pirenena tao aorian'ny kiana samihafa azon'ny 20 ny volana Desambra farany teo. Fampiavanam-pirenena araka ny tsilotsofina avy amin'ireo mpanolontsaina azy sasany dia hifantoka bebe kokoa amin'ny sosialy bahoaka izany toy ny fijerena ny vahaolana eo amin'ny lafiny ara-tsosialy toy ny resaka délestage, ny fanomezana vahaolana eo amin'ny tsy fananana asa sy ireo teboka tsy nahitana vokatra mivantana tao anatin'ny herintaona nitondran'ny firenena. Famboly amin'izay pejy ny politika izay hatrany fahalona ny governemanta indray izao no malaza hatramin'ny fiandohany ity volana janoary ity rehefa tsy asian'ny filoham-pirenena resaka intsony ny asan'ny governemanta Kolo ny 27 desambra farany teo. Maro ireo mahita fa efa eo andalam-piketrena ny governemanta vaovao ny filoha rajonaromampianina tsy azo hidivirana ny fahalona ny prime ministre Amperinasa sy ny governemanta raha ny fizotry ny raharaham-pirenena ankehitriny ny prime ministre Kolo izay fantatra ankehitriny fa lasibatry ny tsy fidivinkevitra ireo mpanolontsaina azy. Fanadihadiana hoentiny herin'ny rabary. Tahaly ny ovafony mena vola sy ny mena fanampiana nefa tsy nandalo fitsarahana, tsy fisiny ny fanonerana ireo niaran'ny abibina nataon'ny dahalo, délestage tsy manam-pataperana ary nahafatesana olona roa no ny fihetsiketsehana fitakiana hamerenana ny jiro, fito koa ny namoizana olona 5 raha kely indrindra tany Morondava, ampahany tamin'ireo raharaha nisongadina nandritra ny taona 2024 ireo ary isan'ny naharatsendrika ny governemanta Kolo Roger. Fanontaniana verimberiny mpanara-baovao ny hoe iza ny manolontsaina ny prime ministre mahalony reny raharaha samihafa ireny, fantatra fa 70 ny mpanolontsaina eo anivon'ny primatiora, mpanolontsaina izay fantatra fa tsy mitovy hevitra avokoa mahalona ny toe-javatra iray. Manodidina ny 4 sy iray tapitrisa ariary eo ny tambokaraman'izy ireo isam-bolana. Araka ny fanadihadiana nataonay anefa, isan'ny mahamaky ny ankamaroan'ireo mpanolontsaina ireo ny fanenjehana ny karazana tsena na tolo-bary-panjakana, azoana apahambolana komision ka mahatonga azy ireo hiady
fitia amin'ny praiminisitra Kolo Roger. Fantatra vokatr'izany fa tsy mandeha amin'izy alone ny raharaha Mazorivao. Samy miady fitia amin'ny praiminisitra ireo akaiky azy. Amin'ny lafiny iray, azo lazaina ho ianjeran'ny fihetsika ireo mpanolontsaina azy ireo ny patron Mazorivo ankehitriny. Araka ny fanadidinana nataonay hatrany, isan'ny mampitarasika ny fandraisana andraikitry ny praiminisitra lehibe ny governemanta ireo zava-misy ireo. Isan'ny nampametra-panontaniana ohatra ny fahanginan'ny praiminisitra 27 ora taoriany nahatonga Vandravalomanana marika teto ny 13 oktobra farany teo. Eo ihany koa ny tsy fisian'ny fanonerana ireo niaran'ny herisetra nataony dahalo rehefa nitambatambazina ireo dahalo niovafo. Na dia misy aza ny antsoavina nataon'ny komiseran'ny firenena mikambana sy ny fiarahamonim-pirenena momba izany. Ankoatr'izay ny filazana fa tsy ho resintsony ny pesta sy ny sisa. Raha tsy haivina, 30 taona nipetraka tany ivelany i Dr Kolo Roger mialoha ny nahavoatendry azy ho praiminisitra voalohan'ny Repoblika faha-efatra. Mety ho azo anazavana ireo rehetra ireo ve ny olana teraky ny tsy fifankahazoana eo amin'ny samy mpanolontsain'ny primatiora. Amin'ny lafiny ilany kosa nefa andraikitry ny praiminisitra ny maniva an'ireo manodidina azy amin'ny mahalehibe ny androm-panjakana tompony ny fanapahan-kevitra azy. Noho ireo rehetra ireo, maro no mihevitra ankehitriny fa tsy ho ela velona intsony ny governemanta Kolo Roger. Faraky ny efa nentina taminao tany anatin'ireo lohateny-baovao mitaky fanazavana avy amin'ny manam-pahefana amin'ny nahafatesany Mamsoa, ilay olona voatonona fa nandoro pneu nandritry ny fihetsiketsena ny faran'ny herinandro teo tany Toamasina ny fianakaviany. Voatazo ny mpitandro ny filaminana izy ny Zomariva ary ny razana no noraisin'ny ny fianakaviana ny ampitsony manda izany nefa ny mpitandro ny filaminana ny antoerana raha ny fanazavana azo ary milaza fa noho ny fahamamona no nahafaty any Mamsoa. Tsy mbola nahava olana hatrany hatreto ny kevitra noraisin'ireo tompona andraikitra arao ny fanatediana. Miamafa hatrany ny fifandonan'ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka ny Toamasina noho ny fahatapahan'ny herinaratra. Manome 27 ora ny mpitandro filaminana ny fianakavian'ny Mamsoa hanome fanazavana mikasika ny nahafatesany. Nahitana ratra ny faritry ny sofiny raha ny voalazan'izy ireo hatrany. Antony hitakian'izy ireo no mangarahara. Taorian'ny fisamborana nataon'ireo mpitandro ny filaminana any Mamsoa izay niteraka fahafatesana ny aliny zoma lasa teo dia nanao fanambarana tamin'ny haino mandrero taty an-toerana ny fianakaviana manamandroa ary dia nanome 27 ora any mpitondra fanjakana mba hamoaka ny marina mahakasika ny fisamborana izay nafara tamin'ny fahafatesany Mamsoa izao. Omaly ihany nefa dia nanome 24 avy hatrany ny commande ny groupement ny gendarmerie pirenena Toby Galeni Tomasina tamin'ny alalan'ny colonel Justin Ary Manantsolala Angelo fa tsy fika fiantanana velively no nahafaty i olona voalaza fa tratra teo am-pikasana andoro kodiarana nanolona ny Tanjeo tao Tanambo 2 ny aliny zoma lasa teo io fa vokatry ny fahamamona sy fianjerana avy eny ambonin'ny fiara nandritra ny fitazomana ireo mpitandro ny filaminana azy tamin'io alina io. Hatreto ny fototry ny olana ny mbola tsy vaovà amin'ny délestage raha ny voalazan'ny otrik'afo. Azon'ny fanjakana ataony mamany olan'ny herinaratra noho ny fananan'ny firenena rano. Tsy mbola mampiseho finiavana amin'izany mpitondra ny sesatra amin'izay. Mampanaraka izany mety hanovanan'ny fitantanana n'ity orinasa mpanjakana ity orinasa tsy miankina. Va olona teknika mantsy misy tsika nge manana réservoir na rano tsy tokony tsy foroany barrage tokony atao tsy natao nandritry ny 70 taona ka ny barrage ny tokony tomboka ho atao amin'izao fotoana izao. Ny délestage moa lazaina hoe tsy ampy ny vola ividanana solika, tsy ampy ny vola ividanana machine be dia be zany lazaina hoe antony fa ny antony lehibe dia ny hoe afo anatin'ny programme communauté internationale amidy izy io dia izy ny mampanao io délestage io. Mbola mitohy hatrany ny fahatapahan'ny herinaratra na eto an-drenivohitra na any faritra. Tsy maharitra intsony kosa nefa izany fahatapahana izany mandritra ny atoandro raha ny Toamasina manokana. Antony nampihenany savorivory tany an-toerana. Hatreto, olona roa no namony ainy vokatry ny fitakiana fitsaharany délestage. Efa nisy ihany koa ny fikasana andoron'ny Brown Jirama noho ny fahatezeran'ireo mpanjifa. Fa eo amin'ny lafiny fitaterana kosa indray vola mitetina 530,000 ariary no atoton'ny fanjakana amin'ny fanenana ireo mpitatitra noho ny fiakaran'ny vidin'ny solika tamin'ny taona 2024 mbola milaza ny ady ny ampiakarana ilay 700 ariary isaky ny litatra ny mpandrarano fitaterana isy ny fivirimben'izy ireo amin'ny alarobia avizao ny fanatediana hoentin'ny Ildasinjo. An'izy olona eto an-drenivohitra manodidina ny 23,000 ireo mpitatitra voahina ka ahazo ny fanenana ny compensation. Araka ny fanazavana avy amin'ny ministera ny fanterana androany, manodidina ny 7,000 ireo fiara azo izay mpanerana izay.
Efapolo amby zato ariary isaky ny litatra ho an'ny fandaniana ankapobeny manodidina ny telo. Ialana tsiny tompo lasy tomboky vavany tsy fetezana teo amin'ny fanatediana iny ny verenina trano moa izay rehefa vonona ny sary eo ambadimbadika ao fa hidirantsika avy hatrany ny vaovao eo amin'ny lafin'ny finoana kardinaly roapolo vaovao no nitendreny ny Papa François ny alahady fa 4 janoary farany teo. Tsy mbola anisan'ireo ny kardinaly tantana ny fiangonana katolika eto Madagasikara. Antony maro mahatonga izany mbola tsy fihazona kardinaly izany. Etsakilan'izay masotsivana maro no jerena ahafana mametraka kardinaly iray amin'ny toerana iray fanatediana. 5 taona amin'ny zoma izao no nodimandry ny kardinaly Armand Caetan Razafindratandry, kardinaly nitantana ny fiangonana katolika farany teto Madagasikara. Hatramin'izao tsy mbola nisy kardinaly notendrena isolo azy na tamin'ny andron'ny Pape Benoît XVI na tamin'izao fitondran'ny Papa François izao. Tsy mbola tao anaty lisitra ny kardinaly ho an'i Madagasikara tamin'ny fanendrena nataon'ny Papa Ray Masina ny fiandohan'ny taona teo. Manoloana ny resabe mandeha ankehitriny, tsy voatery hisy fifandraisany amin'ny resaka politika ny fanendrena kardinaly. Tsaromarihana aloha mikasika ny fanendrena kardinaly. Ny kardinaly dia mpanolotsaina manokany Papa Ray Masina no isan'ny voalohana ndraiky. Noho izany malalaka izy amin'ny fanendrena na iza ho amin'izany toerana sy andraikitra izany. Tsy misy maso politika mijery azy no mihevitra n'izany fa tsy misy ataoko hoe fakan'ny Ray Masina hevitra mihitsy hoe inona raha politika ary amin'ny firenena ary ka iza no tokony ho apetraka eo. Raha ohatra izy fanendrena kardinaly tsy mbola azo veroka mihitsy hoe amin'ireo eveka am-perinasa ireo ve. Fa le maso politika sy le raha politika mantsy dia ohatra miteny hoe nahoana no tsy ranona. Tsy dia voatery ho raisina foana ao amin'ny lafy ratsiny sy ny maso politika ny hoe tsy fananana kardinaly. Fa tsy mahita antony ny fiangonana hoe tsy maintsy ametrahana kardinaly no raha fanosondraraha eto amintsika. Etsy andanin'izay loharanom-baovao hafa akaiky ny fiangonana katolika romanina eto Madagasikara no nahafantarana fa misy masotsivana politika mampitarazoka ny fanendrena kardinaly eto amintsika. Na izany aza mpanolotsaina manokana ny Papa Ray Masina ny kardinaly ary ilana eveka mafy tsara ny zava-misy eto amin'ny firenena iasany. Io miankina amin'ny fiainam-pirenena. Raha ohatra mbola tsy milamina ny firenena anankiray dia tsy azo tendrena avy hatrany ny ataontsika hoe ny kardinaly. Ny antony satria ataontsika hoe anisany ray aman-dreny be eo amin'ny firenena anankiray ny fisiana kardinaly. Miainga avy any Vatican io, miankina any Roma izy fa isika eto Madagasikara koa dia afaka mandefa candidat ireo ataontsika hoe ny conférence des évêques eto Madagasikara. Tsy maintsy évêque no tendrena kardinaly ary ataontsika ihany koa hoe mahafantatra tsara, tsy hoe misy évêque tsy mahafantatra Madagasikara fa afaka mampivondrona. Anarana évêque efatra no efa rehefa mety ho tendrena eo amin'ny toeran'ny kardinaly eto amintsika. Ny archevêque ny Fianaratsoa Fulgence Rabe Mahafaly, Fulgence Rabeou ny archevêque ny Tuléar, Benjamin Marc Ramarson archevêque n'Antsiranana ary Odon Marie Arsène Razanakolona archevêque n'Antananarivo. Efa misy ny nonce apostolique solitenan'ny Pape eto Madagasikara sy ny fivondronam-be ny évêque amsahana ny asan'ny kardinaly mandrapisi ny kardinaly vaovao ho tendrena. Raha tsy ahivina, efa nisy ny fotoanany ionan'ny filoham-pirenena sy ny Pape François saingy tsy mbola tamin'ity taona ity izany no voatendry ny kardinaly ho an'i Madagasikara. Koa satria efa vonona ny sary mikasika amin'ny fanerana izay hotanterahany ny fitondram-panjakana ho an'ireo mpitatitra noho ny fiakaran'ny vidin-solika dia ho arahintsika avy hatrany ny indiny mikasika izay. Ho an'ny zotra eto andrenivohitra manodidina ny 240 ireo mpitatitra voaisa ka ahazo ny fanoneran'ny fanjakana na ny compensation. Araka ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny fitanterana androany, manodidina ny 7,000 ireo fiara ahazo izay fanoneran'izay. 700 ariary isaky ny litatra ho an'ny fandaniana ankapobeny manodidina ny 30 litatra isan'andro no anomezana izay fanonerana izay nilaza nefa ny mpitatitra androany. Fa tsy mifandanja amin'ny fandaniana rehetra ilain'ny fiara, vokatry ny fiakaran'ny solika sy ny fidinany sandany ariary izay fanonerana omen'ny fanjakan'izay. Tamin'ity zany efa fitapaka ny resaka avany zay vao natao nampalalana hoe zao ny zavatra atao aminareo. Gaga dia gaga zay satria kely dia kely zany niainany tamin'ny azonay tamin'ny taona 12 zany zavatra zany. Satria nahoana tsy vita amin'ilay azo alina ihany le no zavatra miatra taminay na hatramin'izao ka hatramin'izay fa misy reo atao hoe
sarafa, ny volam-panjakana, ny vidina pneu, ny entretien-dreo fiara reo dia misondrotra daholo. Ny ministry ny fitanterana androany nanazava fa tsy subvention na fanampiana intsony no ataon'ny fanjakana manomboka izao fa fanonerana ny elanelan'ny vidin'ny solika amin'ny vidiny ankehitriny sy ny talohan'ny fiakarana ny volana Jona 2024. 5.3 miliara ariary natokany kitapom-bolam-panjakana anaovan'izay fanonerana izay ho an'ity taona 2024 ity. Efa nisy ihany koa ny 10 miliara ariary tao anatin'ny teti-bolan'ny taona 2024 nanaovana izany. Efa nilamina ny fomba andoavana izany hoy ny ministry ny fitaterana androany. Misy zany ny karatra elektronika zay hoentin zareo eny amin'ireny toby fakana solika de iny zany no anamarina aty amin'ny ATT hoe zao ny laniny ny mpitatitra iny. Zao ny carburant tafiditra amin'le fiarakodia de misy compensation automatique zay makany amin'ny mobile banking. Nisy ny fiaonana farany teo amin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny mpitatitra mikasika ity fanonerana ity ny 20 Desambra lasa teo. Fanapahan-kevitra niraisin'ny ministera samy irery io napetraka io hoy ny mpitatitra milaza ny anao fivoriam-be ny mpitatitra eto Andrenivohitra ny alarobia ho avy izao. Toerin'izy ireo io sandam-bola natolotra ny ministera io tamin'ny taona 2024, 700 ariary ny fanampiana nomeny ministera ny mpitatitra. Lafy ny fampianarana kosa indray amin'ny faranty volana ity farafatarany no andray ny asan'ireo mpampianatra Firamavoray tamin'ny taona 2024 farany teo. Efa eo ampanaovana siny ny fifanarahana arakasan'izy ireo ny ministera amin'izao fotoana izao. Ho raisina contractuel ny ministera kosa ireo mihoatra ny 20 taona raha ny fanazavana no entiny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany arao ny fanatediny. Nangataka ny teo anivon'ny Sempamany amin'ny tokony andraisana ho mpiasa-panjakana ireo mpampianatra Frama mihoatra ny 5 taona manoloana izany. Nanambarany teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa ny lalàna no mametra ho 20 hatramin'ny 15 taona ny fetra taona andraisana ho mpiasa-panjakana. Isy ihany anefa ny fijerena manokana ny satan'ireo olona mihoatra n'io salan-taona voafaritra io. Misy ihany koa lalàna zay mifeny olona izay miasa amin'ny fanjakana fa tsy mpiasa-panjakana izy ireny fa ireny le atsotsika hoe contractuel de afaka ho raisina ho contractuel zany ireny olona betona ireny izay ny fijerena manokana ataon'izy ireny noho ny efa fahavitany be tataon'ny raharaham-pampianarana. Efa nahazo visa ary efa andalan'ny fanaovan-tsony ireo fifanarahana ray alina eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao. Raha ny tombana napetraky ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny faraparan'ity volana ity no andray ny asany amin'ny fomba ofisialy ary miaraka ireo mpampianatra no raisina ao amin'ny taona 2024 ireo. Etsy Mahamasina no anaovana izany. Isy ihany koa anefa ny tetikady atao hanamorana ny fandraisan'izy ireo ny karama. Raha ny vinavina sy ny kajikajy mba ahaingana ny fahazahoan'izy ireo matricule dia ho atao eto Antananarivo daholo zany ny fanaovana ny matriculen'izy ireo mba ahafahany hivoaka aingana sy ampavetivety ihany koa ny fivoahan'ny karaman'izy ireo any amin'ny toerana izay misy azy tsirairay avy. Taorin'ny fandraisana ireo mpampianatra iray alina tamin'ny 2024, mbola mila mandray mpampianatra 2 alina eo ny ministera ny fanabeazam-pirenena vao ho tratra ny fenitra mpampianatra iray ho an'ny mpianatra 420 eto Madagasikara. Hatreto 7,000 sy iray hetsy ny isan'ny mpampianatra eto Madagasikara. Ny 9 alina amin'izy ireo no mpampianatra karamain'ny ray aman-dreny. Vaovao ny toetry ny andro kosa indray mbola itony rotsakora eto Andrenivohitra sy ny manodidina ny tapakandro arivo tsy misy ahina kosa ny vadian'ilay andro ratsy ho rivo doza raha nambarana avy anivo ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro nahitana fiakarana ny rano vokatry ny firotsahan'ny orina tato anatin'ny 5 andro ny sesa efa dibitra ny sahady neny amin'ny faritra iva araka ny fanadihadiana tanterahany Mikaela Ramarila. Feno rano no lalakely eto Andrenivohitra. Voatery miroboka ny anaty rano ireo mpandeha vokatra izany. Rehefa vanim-potoana fahavaratra toy izao hatrany no iainan'ireo mponina eny amin'ny faritra iva. Vao mirotsaka ny orana, avy hatrany dia petsapetsa ireo lalakely.
Ankoatran'ireo, miteraka fitohanan'ny fiara ihany koa ireo lavadavaka eny amin'ny arabe eny amin'ny faritra maro manerana Antananarivo. Isan'ny voakasika izany ity lalana eto Ambombo ity. Toe-javatra izay mampitaraina an'ireo mponina mampiasa ity lalana ity. Tena mijaly. Ratsy lalana. Dia tokony kosa izany mba hisy fanamboarana kely eny miankina amin'ny commune izany. Ny angambina amin'ny tompona andraikitra izany mba zareo ihany ny aty ambany tanàna. Eny aminay zao tena mijaly be mihitsy satria rehefa tonga ny orana dia tena mijaly be mihitsy ilay izay izany no tena marina. Politoy hatrany ny rotsakorana tapakandro ariva araka ny nambarany sampy mampafantatra ny toetrandro. Ahitana fiainana nefa izany raha oharina tamin'ny 5 andro lasa izao. Tsy misy ahina kosa nefa nivadian'ny toetrandro ratsy ho rivo-doza. Tsy lasa rivo-doza akory izy zany fa le orana noentiny ihany zany ny somary naratsy kely ny andro tamin'ny faritra Melaky sy Melaky. Dia manomboka androany zany efa manomboka mihatsara ny toetrandro amin'ny faritra voalazy ireo. Ho any Antananarivo manokana ny toetrandro zao efa manomboka mivoatra izy zao amin'ny ankapobeny dia mandrahona be ny tontolo andro mety ahitana orana tandrifilona ihany zany ny takariva sy ny alina. Azo lazaina hoe mbola ho avy foana zany ny orana fa tsy ohatran'ilay tamin'ny taom-baovao kosa angamba hoe mandritra ny tontolo andro fa izay ilay hoe efa mihatsara mandrahona be izy amin'ny ankapobeny dia mety mitoetra ny orana tandrifilona amin'ny fiafaran'ny tolakandro sy ny alina. Na tsy atahorana aza nefa nivadian'ny toetrandro ratsy ho rivo-doza, nambarany sampana mpamantatra ny toetrandro fa miatra ny fanambarana filazana lozana ny loko mavo ho an'ny faritra avaratra Andrefanosy, filazana ny loko manga kosa ny ho an'ny Melaky sy Menabe. Eo amin'ny lafiny fifamoivoizana kosa indray miaratsy andro aman'alina ireo foto-drafitr'asa sy lalina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao na lalam-pirenena izany na ny eto andrenivohitra isan'ireo mampitondra faisana ny mpitatitra ny lalam-pirenena faha 420. Etsy andanin'izay mbola ahitana teboka mainty amin'izay fahasimban'ny lalan'izay ihany koa ny lalam-pirenena faha 7 sy ny faha 4 tsy tratra ny tanjona 0 nidipolina alohan'ny faran'ny taona 2024 napetraky ny ministeran'ny asa vaventy ny ampy ihany koa ireo lavaka eto andrenivohitra fanadihadiana. Ny aratsy ary ny ananahirana ny fifamezivezena amin'ireo lalam-pirenena na efa vaovao aza ny taona tsy tanteraka ny fampanantenana nataon'ny ministry ny asa vaventy. Alohan'ny faran'ny taona antsika tokony mba mezaka tsy hisy lavaka intsony ny RN2, RN7, RN4. Vao mivoaka eto talata maty dia efa kilavadavaka no miandry ny fiara eo amin'ny 510 metatra eo ny alavan'ity lalana simby ity, misy hatrany amin'ny 30 cm ny alaliny lavaka sy ny fahasimbana. Faritra maro ny tahaka izao toy ny eny amin'ny 67 hektara, ny eny Sorano, Beoririka, Ambodiny Sotry, Tanjombato sy ny faritra hafa. Toy izany ihany koa ny lalam-pirenena faha 4 sy ny faha 7. Mitarazoka ny asa tsy vita arak'izay niheverana azy ny lalana amin'ireo faritra tena nilana izany. Manampitrotraka izay ny fahasimbany tetezana Soahindrana 10 kilometatra mivoaka ny tanàna Fianaratsoa raha iazo any tapany atsimo iny, efa zara raha tetezana sisa no eto. Ka io raha indray simba be le tetezam-by io zany dia raha indray misy mamboatra dia raha indray simba indray vatanina eo. Raha indray zany io vita dia raha indray simba indray. Ka raha ho anay Tuléar tamin'iny Ambomasoa Karoban iny tamin'io zao farany ratsy indrindra. Ankoatr'izay, isan'ny mahita faisana ihany koa ireo mpandeha na ny mpitatitra any amin'ny lalam-pirenena faha 420 iny, na misy aza ny fanamboarana tsirairay manampy ny fahasimbany lalana angana ny fisindreo fiarabe mpitatitra azo mifamezivezy isan'andro amin'iny lalana iny. Raha tonga vodiana tena fa milavaka be dia be izy amin'izao amin'izao. Dia mandeha foana zany camion de 35 tonnes plus. Amin'izay ireo mandeha tsy mba mandeha tsirairay fa tonga dia caravane mihitsy zany any amin'ny 20 camion zany mandeha mitona microme amin'ny lalana iny na avonora na tsy avonora. Dia miaratsy zany any nefa ny autorité tsisy ny olona nefa amin'izao fotoana zao mila mitatitra zay midina zao dia miakatra ve zany manaja hoe ho tapaka io lalana io raha tsy misy fandraisana ndraiky tsy ny fatsakana. Ahoana ny famaritana ny lara-pahamian'ny ministeran'ny asa vaventy, mazava fa tsy tomomba anaraka ny tokony ho izy ny fanaramaso an'ireo asa efa natomboka ka be ny tsy tanteraka araka ny tokony ho izy. Ho an'ny eto andrenivohitra manokana, fantatra fa samy miditra an-tsehatra amin'ity resaka fanamboaran-dalana eto avokoa, ankoatra ny ministeran'ny asa vaventy sy ny toetrandro tarihin'ny Roland Ratsiraka, ny ministeran'ny foto-drafitr'asa sy ny fanajariana ny tany entin'ny Rivo Rakotovao hatramin'ny fiadidinan'ny Repoblika mivantana dia manamboatra lalana avokoa, tafiditra amin'ny famatsim-bola hatramin'ireo sampandraharaha miankina amin'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Tsy fantatra intsony hoe iza no manao inona ary asa iandreketan'izy ireny zara favidy ireny. Tsy mazava intsony ihany koa ny lojika ny fampiasana ny volam-panjakana.
Lafim-baovao fatateraka kosa indray tanteraka fizahana maimaim-poana etsy amin'ny hôpitaly CHUGRA ireo mpitsabo avy amin'ny sambo hôpitaly Mercy Ships manomboka rahampitso hatramin'ny 7 janoary sy ny 20 janoary hatramin'ny 17 janoary ho avy izao ireo manana aretina momba ny maso toy ny katarakta sy ny fivitosana amin'ny maso no azo tombony amin'izany. Aoriana eto Antananarivo ny faritany ny Toliary sy Mahajanga no azo izay fizahana sy fanidina maimaim-poana izay. Fanadiny Michel Arnardson. Marary zato sy arivo hatreto no nahazo fandidiana maimaim-poana avy amin'ireo mpitsabo mpilatsaka Antsitrapo avy amin'ny sambo hôpitaly Mercy Ships. Tsy mijanona hatreo anefa izany raha ho an'ny eto Antananarivo. Raha ny fandidiana maimaim-poana teo amin'ny resaka olana teo amin'ny tareto ny sima, ny fivitosana teo amin'ny lanilany no nototosain'izy ireo ny 2 volana voalohany natongavany teto Madagasikara. Isy indray ny fizahana na ny seleksion manaraka manomboka rahampitso etsy amin'ny HGRA. Ho antsika eto Antananarivo dia ny 4 sy ny 5 volana janoary ho avy izao sy ny 20 hatramin'ny 17 volana janoary no hatongavan'ireo Mercy Ships ireo ao amin'ny HGRA anao izay fizahana katarakta sy pterygion izay. Izany hoe ho anao izay manana olana, manana katarakta ka mila an'izay fandidiana izay dia manatony ianao zany ao amin'ny HGRA, hôpitaly HGRA ny 4 ka hatramin'ny 7 volana janoary sy ny 20 ka hatramin'ny 17 ny volana janoary. Izay no an'ny eto Antananarivo. Arak'izany tsy hisy ny fetra amin'ireo olona ho raisina fa ireo rehetra manana olana eo amin'ny maso indrindra fa ireo voan'ny katarakta sy ny pterygion ny fivitosan'ny odi-maso. Ao aorian'ny eto Antananarivo ny 10 sy ny 12 janoary no andalo an'ny Fenerive ireo mpitsabo raha toa ka ny 20 sy ny 30 janoary ny an'ny Sonerany Vongo, ny 14 sy ny 15 janoary ny any amin'ny faritra Toliary ary ny 18 sy ny 19 janoary ny any Mahajanga. Dia izay vaovaon'ny Mercy Ships ihany koa ny vadiantsika ny amin'ny maresaka avy any ivelany any Grèce. Azo heverina ny ialan'ny firenena anatin'ny zone euro raha mahazo ny maro anisa ao anatin'ny fifidianana solombam-bahoaka ny avy amin'ny antoko-mpanohitra ny fitondrana. Isan'ny mankasitraka ity fiovana ity ny chancelière Allemagne Angela Merkel. Fanadina eo amin'ny sarin'ny France 24. Ankasitrahan'ny chancelière allemand Angela Merkel ny ivoan'ny Grèce ao anatin'ny zone euro azony ataony manana vola manokana ho azy. Raha ny loharanom-baovao akaiky ny gouvernemanta allemand hatrany tsy azo idivirana fa laliny iray tsy maintsy ho raisina ity fanapa-kevitra ity rehefa andinika indray ny teti-bola vaovao ampiasaina ao amin'ity taona 2024 ity sy ny fanafoana ihany koa ny trosa teo aloha. Ny 15 janoary izao no anatanterahana ny fifidianana solombam-bahoaka taorin'ny faravan'ny anteny miratany toerana. Ny avy amin'ny antoko-mpanohitra Alexis Tsipras no mety ahazo ny maro anisa raha ny tombatomban'ireo mpanao politika ary izy ireo no ametraka ity fiovana vaovao ity hiala ao anatin'ny zone euro. Mitetina 220 miliara euro ny trosan'ny Grèce nanomboka teo amin'ny krizy tamin'ny taona 2024. Azo atao tsara ny mifampiraharaha amin'ny fanafana izany tsikelikely rehefa manana ny volany manokana ny Grèce. Ny 25 n'ireo trosa ifanarahana amin'ireo firenena ao anatin'ny vondrona Eoropeanina. Fa ankoatra izay, mbola isan'ny tafiditra ao ihany koa ny Troïka, ny Banque Foibe Eoropeanina, ny BCE ary ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Ny avy amin'ny antoko Siriza izay mbola tsy nanio ny hevina hatreto. Politika ny HVM fanometanana amin'ny team misy ny antsoina hoe vovonana miaradi manoana ny fitondram-panjakana ireo ny kisarisary sy tetika politika miainga ankehitriny eto amin'ny firenena. Fa eo amin'ny lafin'ny fitaterana vola 30 miliara ariary no atotony fanjakana amin'ny famonerana ireo mpitatitra noho ny fiakaran'ny vidin'ny solika. Mahakasika ny toetry ny andro kosa na tsy atahorana aza ny vadian'ilay andro ratsy any amin'ny lakan-drano Mozambika ho rivo-doza nambaran'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro fa miantra ny fanambarana filazana loza na ny loko mavo an'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara, filazana loko manga kosa ny an'ny faritra melaka sy menabe. Ary farany araka ny fanarahinao teo anateraka fizahana maimaim-poana etsy amin'ny hôpitaly CHUGRA ireo mpitsabo avy amin'ny sambo hôpitaly Mercy Ships manomboka rahampitsoka hatramin'ny 7 volana janoary ho avy izao. Dia izay koa tompo lasy vavy no entiny indray manakatona ny fampalam-baovao tamin'ny tiany ity sorona hatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mahay fotoananao indray raha mpitsy tahaka izao veloma tompoko.
Ny vaovao dia niarahanao tamin'ny magasin Saint-Jean Vista.